Misaotra anareo tsy misaraka amin'ny RTA manatitra ny araba tompoko dia saina indray anareo hijery ny 19h50 amin'ny ity alina ity. Mialohan'ny hidirantsika amin'ireo antsipriam-baovao dia ireto aloha ny lohateny. Tonga teto Madagasikara androany ary iona amin'ireo vondrona politika nanosony ny sordalana. Ny delegaciona avy amin'ny vondrona SADC tarihan'ny ministra afrikanina tatsimo Marius Fransman. Mbola mitana ny fitakiany ny tokony hanesorana ireo mpitantanao amin'ny ATT na ny ang tokon-draharaha amsahana ny fitanterana tanety hatramin'izao ny vondran'ny mpitatitra CNT. Efa nivaly ny fanadinana CEPE ho an'ny Cisco efatra manodidina n'Antananarivo, 900 ny salam-pahafahana tamin'izany ary any ivelany. Samy notondroiny vao miara-panao fanadiadiana ho nahafaty olona nandritra ny herisetra ny tranga taorian'ny fifidianana tamin'ny taondasa tany Côte d'Ivoire na ny mpanaradia ny filoha teo aloha Laurent Gbagbo na ny mpomba ny filoha ankehitriny Alassane Ouattara. Androany no tonga eto Madagasikara ny solitenan'ny troika ny vondrona SADC tarihan'ny ministry ny fifandraisana iraisam-pirenena afrikanina tatsimo Marius Fransman. Anangona ny hevitra ireo vondrona politika nanosony ny sordalana hitondrana ny tetezamita tsy nandeha tany Seychelles izy ireo mialohan'ny anova mitatitra any amin'ny fionana tampon'ny vondrona SADC amin'ny tapaka ity volana ity. Akoatran'ny fionany amin'ireo mpanao politika malagasy dia iona amin'ny mpitondra fivavahana, ny fiarahamonim-pirenena, ny senita sy ny mpitandro ny filaminana ary ny tompona andraikitra ara-pitsarana izy ireo. Felana Ramalala Nirina. Tonga eto Madagasikara androany ireo solitenan'ny troika ny vondrona SADC izay tarihan'ny ministra afrikanina tatsimo Marius Fransman. Nambarany fa hanolotra sosokevitra ny senita vao miera-pirenena momba ny fifidianana izy ireo momba ny daty fifidianana izay atao eto Madagasikara. Fifidianana izay tsy maintsy atao araka ny hevitry Marius Fransman satria tokony olom-boafidy no hiasa any amin'ny anteny miera. Namafisiny noho izany fa tsy maintsy vita ato anatin'ny herintaona ny fifidianana. So we will make a very firm recommendation. Hanolotra sosokevitra momba ny hanatanterahana ireo fifidianana izahay fa azoko antoka hoe tsy maintsy atao anatin'ny herintaona izany. Irariana hoe atao aingana ny fifidianana, efa eo rahateo ny tetiandron'ny firenena mikambana. Anangona ny hevitry ny fiarahamonim-pirenena sy ny mpahay lalàna ary ny mpitarika fiangonana sy ireo mpanao politika malagasy nanosony ny sordalana hitondrana ny tetezamita no antondrian'ireo solitenan'ny troika ny vondrona SADC eto Madagasikara ireo araka ny nambaran'ny Marius Fransman. Tolokevitra ahafahana izy ireo manao tatitra amin'ny fionana tampon'ny vondrona SADC amin'ny tapaka ity volana aogositra ity. Ao anatin'ny delegaciona ny troika ny ministrin-dra raham-bahiny Seychellois Jean-Paul Adame izay sady filoha-pitarika ny filan-kevitry ny ministra ao amin'ny COI vondron'ny ranomasimbe indianina. Amin'ny alahady izao izy ireo no hiala eto Madagasikara. Taorian'ny fahatongavan'ny delegaciona ny troika ny vondrona SADC amin'ny tolakandro teo dia niazo avy hatrany ny toerana hipetrahan'izy ireo teny Antaninarenina ireo delegaciona ireo. Nisy noho izany ny fampitam-baovao teo amin'ireo mpikambana ao amin'ny delegaciona ny troika ny vondrona SADC ireo izay tarihan'ny ministra lefitra amsahana ny raharaha iraisam-pirenena afrikanina tatsimo Marius Fransman sy ireo avy amin'ny vaomiera ny ranomasimbe indianina tarihan'ny ministrin-dra raham-bahiny Seychellois Jean-Paul Adame alohan'ny onan'izy ireo tamin'ny prime ministra Omer Berzika tetỳ amin'ny lapan'ny mahazo arivo. Tamin'ny 5 sy sasany arivo no noraisin'ny prime ministra ireto delegaciona ireto ka anisan'ny noresahana tamin'izany ny fomba fahitan'ny rototo amin'ny tetỳ andro mpifidianana nofaritan'ny senita sy ny manam-pahaizan'ny firenena mikambana izay namafisin'ny prime ministra fa tsy tokony hiova intsony. Nankasitraka ny fanambarana nataon'ny filohan'ny tetezamita omaly ny amin'ny tsy maintsy hirosona amin'ny fifidianana ny lehiben'ny faritra aloatra mangoro. Aminy dia efa vita ny alanenina tamin'ny alalan'ny firesahan'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina tamin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Nambarany fa na dia mbola be adivaritra aza ireo mpanao politika malagasy amin'izao fotoana izao dia efa manana ny sordalana sy ny tetiandro mpifidianana ahafahana mirosy Madagasikara ary efa vonona amin'izany ireo mpitondra any amin'ny faritra. Fanampanazamana. Mpitondra indrindra fa ny ao amin'ny faritra, ny amin'ny faritra Ray Manontolo dia vonona, efa vonona hatramin'ny ela hanatanteraka izany fifidianana izany ary izay ihany. Ny ninona moa ny zavatra adivaritra ho ataon'izay mbola adivaritra eo, ny feuille de route efa eo, ny fifidianana fa ho atao, ny senita sy ny zavatra rehetra efa vonona, dia fifidianana ihany izany.
Feno raika amby roapolo taona androany ny diabean'ny fahafahana teny Avoloa no tarihan'ny Hery Rasalama nisy an'ny filoha teo aloha Zafy Albert sy ny pasteur Andriamanjato Richard tamin'ny 10 aogositra 2017. Tsy fantatra mazava ny isan'ny maty tamin'ny fitifirana sy ny fipoahan'ny vanjan'ny levina teny Avoloa nandritra io andro io hatramin'izao ary tsy mbola nisy ny raharaham-pitsarana. Tranga mampalahelo ny tamin'ny 2017 araka ny nambaran'ny professora Lucille Rabearmanana satria miverimberina matetika. Ny generaly Ramakavily Désiré indray dia nilaza fa matimaty foana ireo olom-pirenena namony ainy tamin'ny tolona politika teto amin'ny firenena raha ny zavan-tranga tamin'ny 2017 no jerena. Aina Ratsimbazafy. Tao vita mora teny fotsiny raha 10 aogositra 2017 araka ny nambaran'ny generaly Ramakavelo satria tsy nisy fitsarana ireo tompon'andraikitra kanefa maro ny olona maty. Ambonin'izay dia mbola niverina tamin'ny taona 2010 sy 2020 ny famonoana olom-pirenena tamin'ny hetsika politika nisy teto amin'ny firenena. Tsy fahaizan'ny mpanao politika sy ny olom-pirenena misintona lesona amin'ny zavan-tranga tany aloha toa ny tamin'ny 2017 no mahatonga ireny tranga ireny iverina sy ny fiainam-pirenena ao anaty krizy lava araka amin'ny voalazany. Ohatran'ny verivery fotsiny ohatran'ny tsisy aso intsony le tolona zay natao mahatsiahy ndraiky amin'ny sivifolo zao mba nisy fiatsarany ve le fiainan'ny vahoaka, mba nisy fiatsarany ve le fitantanana vao maika amin'letika ary rehefa tsy mieritreritsika malagasy dia vao maika hitombo ny fahasarana. Ny tsy fampiarana ny demokrasia hatramin'ny fahaleovantena no mahatonga ny tranga takany 10 aogositra 2017 verimberina araka ny fanazavan'ny professeur Lucille Rabearmanana. Manampitrotraka izany ny tsy fahombiazan'ny fifampidiniana samihafa eo amin'ireo mitonona ho tompon'andraikitra eto amin'ny firenena ka mahatonga ny Madagasikara tsy tafala anaty krizy hatramin'izao. Za dia manahy mihitsy aho tsy vitany hoe fitohizan'ny krizy fa hoe mety mbola mafimafy kokoa noho izao ny zava-misy tokony mba henoina ihany ny feon'ny vahoaka sy ny tompon'andraikitra politika zay tena mijery ny tombontsom-bahoaka marina. Mety hiverina ny tranga toany tamin'ny 2017 raha ny toe-javatra miseho amin'izao fotoana satria dia mikatso tanteraka amin'ny fampiarana ny sorodalana raha ny fanazavan'ny generaly Ramakavelo. Manodidina ny 900 taonina ny lavanila heverin'ireo mpamokatra ahondrana amin'ity taona ity ho an'ny faritra Sava any avaratra atsinanana Madagasikara dia ny 10 Jolay teo no nanomboka ny taom-piotazana lavanila. Tamin'ny taondasa dia ambany ny vidin'ny lavanila satria 3 arivo ariary ny iray kilao manta raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna ny komina ambanivohitra Tanambaon'ny Daoud any amin'ny faritra Sava. Amin'izao fotoana dia niatsara ny vidin'ny lavanila raha ny fanazavany satria mahatratra 7 arivo ariary ny vidin'ny iray kilao manta ka antony anankiroa no mahatonga izany. Fanampanazavana. Io ny fahatsaran'ilay vokatra madio tsara dia eo ihany koa ny fananganana ny fikambanana ny mpandraharaha la vanille zany hoe plateforme de vanille izay ikambanan'ny mpamokatra vanille sy ireo mpandraharaha rehetrarehetra jusqu'à mpanondran'izy any velany ka mipetraka tsara zegny lay fototra zay ahafahana mampatanjaka lay hoe mampatsaratsara lay kalitao ny vanille any aminay any amin'ny Sava amin'izao fotoana. I Frantsa hatrany no mitanany lohalaharana amin'ireo firenena manafatra lavanila avy aty Madagasikara. Tamin'ny taondasa dia $20 no andraisan'ireo mpanafatra ny kilaon'ny lavanila. Iray amin'ireo toerana lasibatra tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza Giovana farany teo ny tanànan'ny Vatomandry. Ankehitriny anefa dia ny 700 ny fahasimbana no voarina raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna ny Tsivangina ka miara-misalaha amin'izany ny fanjakana sy ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana toy ny CAIR International, ny FID na ny TAIR ho an'ny fampandrosoana, ny MEDER, ny PAM na ny fandaharana asa iraisam-pirenena momba ny sakafo. Mizarazara isaky ny komina ny asa ataon'izy ireo raha ny fanazavana io ben'ny tanàna io hatrany. Ny lafiny ara-toekarena no natao lahara-pahambehana tamin'izao fanarenana izao ahafahan'ny mponina miaron-dotsy kelikely. Ny lahara-pahamehana moa zany hatramin'izao dia ny fanarenana aloha voalohany indrindra ny toekarena zany indrindra fa ny fambolena zany dia misy moa ny ezaka napetraka ataoko hoe famatsiana masomboly ny vahoaka fanomezana fitaovana ny vahoaka mba nafahana zany tena hoe niary maika dia maika tamin'iny fotoana taoriana cyclone iny dia amin'izao fotoana izao moa dia ataoko hoe efa vokatra ireny zavatra ireny dia efa afaka miarina ny vahoaka amin'izao na dia ataoko hoe ny ampahany sosotra fotsiny aza.
Nijanona treo amin'ny fandiniana ny sosokevitry ny Confédération nationale ny mpitatitra na ny CNT momba ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana amin'ny lalam-pirenena ny fifampidinian'izy ireo tamin'ireo ministera isan-tokony tamin'ity herinandro ity. Amin'ny zoma izao dia mbola isy ny fionan'ny CNT sy ny ministeran'ny fitaterana ka anisan'ny hodiniana amin'izany ny fanatsarana ny tobim-piantsonana sy ny fanomezana alalana ireo fiara hivadika ho taxi-brosy ary ny fihitaran'ny zotra na ny nasionaly na ny regionaly na ny ivelan'ny renivohitra. Andrasan'ny CNT akoatr'izay ny fialan'ny mpitantana ny antokon-draha ramosahana ny fitanterana an-tanety na ny ATT. Mambolonirina. Tao anatin'ny enim-bolana dia nanao andrana amin'ireo fepetritsoroana ny lozam-pifamoivoizana sy ny fiatrenan'ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lalam-pirenena ny mpitatitra sy ny ATT ary ny mpitandro ny filaminana. Tafiditra amin'ireo fepetra ireo ny fanomezana ora iray ny mpamily taxi-brosy hialana sasatra isaky ny adiny 4 sy ny fanaovan'ny taxi-brosy karavanina izay ambenan'ny mpitandro ny filaminana. Rehefa hita ny fahombiazan'ireo fepetra ireo dia nankatoavy ny telototany ampiarana izany amin'ny fitaterana rehetra. Tsy nahavita ny anjara ndraiky anefa ny ATT ka tsy nandroso ny fanatanterahany io tetikasy io, antony izay anisany nahatonga ny CNT hitaky ny fialan'ny mpitantana io ravitra io. Ny andrasanay mpitantatra zany dia ny alan'ny hôtely général'ny ATT ary ny sosokevitra izay nomenay tao amin'ny fivoriana ny tondran'ny raharaha dia ny sotenan'ny ministère transport, sotenan'ny ministère finance ary sotenan'ny mpitantatra izay miara-miasa amin'ny anoloana azy. Tsy rafitra iray no mahavita mamany olana ny mpitatitra rehetra manerana ny Madagasikara araka ny nambarany Italia General'ny ATT fa ilana fifampitiniana amin'ny sehatra rehetra anatin'ny fitaterana izany. Ny antokon-draha ramosahana ny fitaterana an-tanety izay isan'ny niatrika ny fionan'ny CNT sy ny ministeran'ny fitaterana androany. Mbola hitohy amin'ny zoma araka ny fanazavana io fionana io hitadiavana ny fototry ny olana sy ny vahaolana hiatrehana izany. Mbola mitohy ny dinika, mbola mitohy ny fifampirosana dia toa fiaraha-miasa raha hoe ny ATT dia mbola hiara-hiasa amin'ny sehatra eo amin'ny fitaterana an-tanety io. Amin'ny faharoapolon'ny ity volana aogositra ity ny tokony hamoaka ny fanapahan-keviny momba ny fitakian'ny CNT ny alan'ny mpitantana ny ATT ny filan-kevim-pitantana ny ravitra io. Arahanareo anatin'ny fitim-baovao fa ny teti-bola-panjakana sy ny andraikitry ny parlemanta no nodinian'ireo mpikambana CST izay manaraka ny fiofanana omen'ny ENAM androany. Ho fanomezana aina ny fizahantany sy ny fiariana eny amin'ny faritra Ambohimanga dia naverin'ny komina eny an-toerana ny tsenana lakamisy nandrianam-ponomerina ary efa nivaly ny fanadinana CEPE tany amin'ny Cisco 4 manodidina Antananarivo ka 900 ny salam-pahafahana tamin'izany. Anisan'ny nodinian'ireo parlementaire mandritra ny fampiofanana omen'ny ENAM azy ireo androany ny fampahafantarana amin'ny antsipiriany ny teti-bola-panjakana. Andraikitry ny parlementaire mandany teti-bola io mandritra ny fotoam-pivoriana ara-potoana faharoa ny volana oktobra ka hatramin'ny desambra isan-taona. Araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny ENAM dia ilain'ny parlementaire ny mamantatra tsara ny volam-bahoaka olaniana ka anisan'izany ny fomba hisokajiana ny volam-panjakana sy ny fitantanana ny volam-panjakana ary ny fandaniana izany. Rehefa misy anefa ny fandaniana dia tokony hisy fiantraikany any amin'ny toe-karena sy ny fiainam-bahoaka izany ka anjaran'ireo parlementaire ny manara-maso ireo fandaniana ireo. Tamin'ny taona 770 tany no tsy nisy intsony ny tsenana lakamisy nandrianam-ponomerina teny Ambohimanga ka nanaovan'ny ny tanàna Ambohimanga ezaka ny hamerenana azy tamin'ity taona ity. Manodidina ny 2 alina isan-taona ny isan'ny mpizahatany mitsidika eny Ambohimanga araka ny fanazavan'ny ben'ny tanàna Ravononjatovo. Ny ampitomboana io isan'ny mpizahatany io sy ny ampitomboana ny fifanakalozana ara-barotra amin'ny faritra manodidina Ambohimanga no antony namerenana indray ity tsena ity araka ny fanazavany. 720 tapitrisa ariary no nanaovana fotodrafitrasa ka ny ampahany tamin'io dia avy amin'ny tahirim-bola ho amin'ny fampandrosoana na FDL. Tsena be izay atao amin'ity tapaky ny volana ity no isantarana ny tsenana lakamisy nandriana am-ponomerina. Efa nivaly nanomboka omaly hariva ny fanadinana CEPE ho an'ny ampahany amin'ireo distrika ivelany Antananarivo. Isan'izany ny Tanyarivo Moamy sy Antanifotsy ary Anjozorobe. Manodidina 900 ny tahan'ny fahafahana CEPE tamin'ireo distrika ireo. Alefan'ireo farim-piadidim-pampianarana avy any ivelany Antananarivo eto amin'ny ministera fanabeazam-pirenena ireo vokatra ireo. Amin'ny alahady izao no daty efa nambaran'ny ministera fanabeazam-pirenena fa hivaliany ny fanadinana CEPE.